Ankafaliana ny arabako anao an-tokantrano manaraka ny televiziona malagasy sy ny mety ho toetry ny andro amin'izao alin'ny alatsinainy Paska 2018 izao. Raha ny mikasika ny mandrafitra ny mety ho toetry ny androntsika kosa ho an'ny rahampitso fahatelon'ny volana aprily 2018 dia tsio-drivotra malefaka dia malefaka izay somary toerana amin'ny toerana maro dia maro. Araka izany, ny toetr'androntsika ho an'ny rahampitso maraina dia somary ahitana orana malefaka amin'iny Antalaha, mahazo an'i Maroantsetra, amin'iny Mananara Avaratra ka taty amin'ny Vavatenina iny ny maraina. Mbola hisy sisan'oram-baratra kosa amin'iny morontsiraka ny Menabe sy Melaka sy Menabe iny. Maina tanteraka kosa raha ho an'ny faritra sisa ankoatra ny faritra Vatovavy Fitovinany sy ny faritra Atsimo Atsinanana. Mikasika ny toetry ny andro ho an'ny tolakandro kosa dia ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany manontolo mahazo ny faritra atsinanana ary ny tendrony avaratra no ho maina. Ahitana orana avokoa ny faritra sisa ary ankotroka izany raha ho an'ny ilany andrefan'ny Nosy. Ny maripana vao vinavina moa dia 16 degré celsius ny ambany indrindra, manodidina ny 16 ka hatramin'ny 18 ho an'ny faritra afovoan-tany, mihoatra ny 24 kosa raha ho an'ny morontsiraka rehetrarehetra. Ny maripana ambony indrindra vao vinavina dia 35 degré celsius any amin'iny Antsohihy iny, manodidina ny 25 ka hatramin'ny 27 raha ho an'ny faritra afovoan-tany, mihoatra ny 30 kosa ho an'ny morontsiraka rehetrarehetra. Raha mikasa ho any amin'ireo tanàn-dehibe ivelan'i Madagasikara moa ianao dia any amin'ny Bangkok no ahitana orana tandrifin-drahona mety haran-kotroka, ahitana orana tandrifin-drahona ihany koa raha ho an'i Paris, maina kosa ny andro raha ho an'i Milan, Johannesburg ary Nairobi. Mikasika ny toetry ny andro ho an'ny Nosy manodidina an'i Madagasikara indray dia somary mandomando avokoa, izany hoe ahitana orana tandrifin-drahona avokoa i Maurice, Comores, Seychelles ary La Réunion. Dia izay indray ary tompoko no azo atolotra anao tamin'ity anio ity dia manasa anao amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.